Salama antsika jiaby e, tonga soa eto amin'ny chaîne YouTube TikTok Gasy Kamanja, aza adino mi-abonner, j'aime, commentaire, like, subscribe YouTube. Oy. Tongava maromaro. Ya. Tongava maromaro fa hiresaka za. Hikoragna. Hikoragna. Atomboko ny resaka fa tsy dia haharitra ela eto ny tenako an. Mamerina ny arahaba antsika mpankafy ny tenako. Tsisy resaka inon'inona intsony eto fa Ialana tsiny aminareo mpankafy raha nisy ny fihetsika somary hafahafa fa ny miaina anaty Facebook ato efa hainareo, méchanceté gratuite fa kanefa kosa ny ndraindray anao mangina ndraindray anao mba mamaly. Ka ialako tsiny raha ohatra ka hoe ah ratsy fitondratena i Nadia fa namaly, non za tsy miady fa lasa ohatran'ny hoe fialam-boly le izy ato ndraindray. Kanefa kosany an, mety hoe aa ze mangina volamena, izy maha be volamena anah io mba misy fotoana mangina misy fotoana miteny, fa bon sangisaniko zany, fa ny raha tiako tenenina eto fotsiny hoe tsy miady amin'iza n'iza aho fa hoe fomban'olombelo mba mamaly indraindray, zay fotsiny, satria ny ato ange mifamaly de avy eo minamana ihany. Malaza hoe ah zaho te aly ohatran'izany sy ohatran'izany, tsy raha te aly fa misy fotoana zany ianao mba mamaly ny zavatra tokony ho valiana, mba miteny ny zavatra hoe miala tsiny ny zavatra hoe tokony ho tenenina zany fa tsy ady akory fa raisiko ho ambiance daholo zany ny zavatra rehetra rehetra iainana ato amin'izao. Dia ny manaraka an'izay aza raisina ho hoe negatif foana izay zavatra ataonay, izay koa anie olombelo e. Fa ny tiako tenenina hoe tsy mitazona po aho fa fombany ireny, fombany ireny satria na ny mpiray tampo ara mba mifamaly, miady indraindray fa tsy dia hoe problème fa mba makamaka fafiny koa ato amin'ny Facebook ato. Mba mampisy ambiance kely amin'ny Facebook izay zany le zava-misy fa tsy hoe ah hiady amin'ia koa anao ty de hifamaly amin'ia koa anao ty, tsy de any loatra le izy. De ny raha tiako hamafisina manaraka zany de ny rendez-vous-tsika, ny rendez-vous-tsika amin'ny Sambava amin'ny 12 août zao ny festival Waka Waka. Aza adino tompoko ny festival Waka Waka izay ho arahanao amin'ny miaraka amin'ny groupe Maman Blindé au grand complet eh groupe Black Nadia moa zany au grand complet zahay ho avy aminareo any Sambava le 12 août. Anisan'ny festival efa manana ny maha izy azy io ary tena goavam-be an. De Za rehefa manao, tsy hoe manavakavaka fa anisan'ny zavatra anakiray itiavan'ny public an'i Black koa, tsy manavaka hoe grande ville na ambanivolo de avahiko le concert, non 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 non, samy ampitovisiko aby io na ambanivolo io na aia io, samy mahazo ny anjarany, ka ny tiako ambara, hay ny ranoko igny rankizy, ny tiako ambara eto zany de hoe hanome fahafinaretana à 100% ho antsika vahoakan'i Sambava i Black Nadia le 12 zao. Manaraka an'izay an, apodiko eto ndraiky amafisiko eto le hirantsika Zaza Misy Jery. Anisan'ny be mpisafidy an, ary anisan'ny be mpitia an, ary anisan'ny tena hoe ankafizinareo amin'izao fotoana izao. Isaorana anareo koa izay zavatra izay. Dia ataoko indray le kilalao satria araka nampanantenaiko hoe ataoko foana le jeu isaky ny ze tany andehanako eran'i Madagasikara. Dia ho anareo tseky madinika Sambava, ataovy amin'ny vera le. Ho anareo tseky madinika Sambava, 5 à jusqu'à 10 ans, apodiko ndraiky, 5 à 10 ans, ianaro tsara hiran'ny mama zanako a, fa ho anao zay mahazo voalohany amin'io fotoana io miaraka mihira amin'ny mama manao an'le hoe hira Zaza Misy Jery, mahazo 100 000 ariary voalohany. Faharoa manaraka an'izay mahazo 50 000 ariary. Ho anao zay mandray anjara satria maximum zaza dimy ihany ny raisiko a, apodiko, maximum zaza dimy ihany no raisin'ny Black Nadia. De voalohany sy faharoa zany, voalohany mahazo 100 000 ariary, faharoa mahazo ino izy ty, 50 000 ariary. De le zaza telo ambiny mahazo cadeau surprise amin'ny Maman Blindé. Zay zany raha tiako ambara. De ny manaraka an'izay, maromaro ny rendez-vous tournée-tsika mbola mandeha foana, asa mbola mandeha tsara. Dikan'izay isaoragna maventy anareo mpakafy satria noho ny fitiavanareo zany rehetrarehetra zany. Apodiko eto foana, tsisy olo tonga lafatra na za mety tsy tonga lafatra, fa tadidio fa olombelona tahaka anao a, fa rehefa mitia hainao de haiko mitia anao azonao. De misy rendez-vous-tsika koa meva tanàna isaoty kely aho fa misy surprise tsy teneniko eto, ho gaga anareo ha nandeha aminay aty Black Nadia. Fa isaoty kely zaho a, le 20 de 22 Maeva Tanàna, le 20 Maeva Tanàna, le 20 azadino ho avy Maman Blindé au grand complet Maeva Tanàna. De be de be jusqu'à manany ny tournée-tsika. De ina koa tiako volany après n'izay? Zay aloha mahakasika an'le jeu a. Azadino le mianatra an'le hiran'ny mama Zaza Misy Jery fa azahoagna cadeau be dia be. Merci kaloha isotro rano kely. Miala tsiny fa mangetaheta. De ny manaraka an'izay koa, isy ny iray voaka tsy ho ela, hira vaovao. Miezaka foana moa zany Black Nadia. Indraindray tsy voatery ho tsara ny hira boakanay, indraindray tsy voatery ho tianareo, fa io koa zany anatin'ny zavatra rehetrarehetra mba misy hoe ray anatin'ny 10 ny tsara na mba hoe roa anatin'ny 10. Fa na zany na tsy zany a, tsy manakana anay hamoaka foana satria mety misy le gadona mety aminao a tsy mety amin'ny hafa, de misy mety amin'ny hafa tsy mety aminao. De miezaka foana e. Mafy anie raha iainanay anatin'izy ity zalahy, fa ny mampisy moraly anay, mampahery anay, de noho ny fitiavanareo mpakafy. Nareo mpakafy anie no maha izy anay, nareo mpakafy io no maha mametraka ny valeur anay sy ny de zay zany no tiako ambara eto zany vitsivitsy, tsy ho lava resaka fa manentana an'izay festival Waka Waka zay. Inona moa zany tiako resahana après an'izay? De zay zany ny fandehany ry mpakafy ajaina. De tongava maro amin'ny festival Waka Waka. Apodiko foana fa fanomagnana ato, fanomagnana ato fa elaela manko Black tsy nandeha Sambava izy io ndray. Izy ndraiky zany a, tsy midika hoe zay rehefa tsy mandeha amin'ny tanàna anankiray de hoe tsisy mpitia. Non, ohatrany na Black Nadia zany zao a, ohatra zao par exemple zay manao tournée amin'ny faritra atsimo, de mety hoe any foana atsinanana, de any de ohatrany hoe mandeha partout amizay zany le raha. Fa i Madagasikara tompoko tsy voatety anatin'ny ray taona ana, non, 12 ans za zay nihira, 12 ans nihira fa mbola tsy voatetiko i Madagasikara. Dikan'izay zany hoe mbola ho avy ny anjaranareo zay mbola tsy nahatongavanay rehetrarehetra. Décalé ho ny tena mampalaza anao eny e, marina aloha zany. Fa izy io koa ne sarotra ny tompoko ny fampitondrana anatin'le mozika e, satria zahay zany natao ho an'ny daholo be. Par exemple zao, ianao zao miteny hoe décalé, mety mpankafy décalé ianao, de nefany amizay amy maha mpanakanto anahy miezaka mizara amin'ny mpankafy rehetrarehetra hoe inona ny gadona mety amy Raikoto a, inona mety amy Rasoa. Imagine zao a, jereo zao a, za tsy ny mpanao reggae mihitsy, nanao étude hoe hanao reggae ve za, de nanao reggae za, de misy mpankafy, de za amizay zany ohatra hoe hijanona décalé foana, ohatra ny mona aminaina zany, mety misy mona aminaina: "Ah, Black Nadia koa de tsy miova rythme mihitsy ve fa décalé foana." De za na mélangena le raha, de le olo amizay tsy tian'le raha ataonao amizay zany, ohatra hoe tsy mankafy an'iny fa ohatrany hoe décalé foana, de miandry décalé izy, de ohatrany hoe anao koa manao slow, ho avy ny slow a, ho avy ny slow. Fa bonjour Ricardo, bonjour zandriko, ho avy ny slow a, slow mafana be. Asa mba ino atao titre an'izy ty, fa manomakomana i Black Nadia ato, Black Nadia d'or, merci. De ohatran'izay zany ny fandehan'io zavatra io zala, ohatran'izay le fandehany hoe miova rythme na ohatran'izany zay izy io. De misy zany rythme nay tsy tianareo regny, misy mpitia azy io, zay zany le izy. Fa anareo le fanina ny Black Nadia, fidèle amy Black Nadia, no mitady foana le décalé, fa décalé tsy lany, mbola manana maro atsika aty ia, zay ny fandehany. Coucou Castia, bisous, bisous ma chérie. Fany e, firaroitsoanao. Zany izy io. Ya, amoaka slow zaho amin'ny décembre ty. Ino vata areo? Ya, ataoko angamba tsy de mahita raha Diamond ve io? Io rasta io. Diamond. Saika tsy haiko ane. Aiza ki? Le lokony mihitsy tsara io. Tsy tonga tamin'ny somaro. Eh, somaronay tagnaty ala, ma chérie, ah, tagnaty ala tagny somaronay. Nandeha tongotra deux, non, nandeha moto. 1 andro sy tapany. Tsy mora zalahy mitady vola. Tena tsy mora. Ah, marary an'io zalahy. Tena marary, fa tokory moa fa mamelon-janaky tegna. Coucou linareo Tsiliara Roxane, coucou ma chérie. Itsa ah posteko sariko rehefa avy eo amin'ity lamba Barbie ty a, de ao amin'ny Wendy Fashion a, midira anareo amin'ny Wendy Fashion a, ao misy ensemble Barbie be da be. Barbie zao koa ty malaza lahy ka ialako tsiny fa tsy misy hono ny Barbie mainty, fe mba manao avao, tena mba manao avao. Za avao nanao maquillage ty tao. Simple be ne izy io, tsy de hoe misy ninonino aby. Tsotra, maivana. Dansy? Coucou, mahay rehaky tandriva ge, mahay ge raho. Zaho ny niteraky tandroy agny, niteraky tambosary ao raho. Le be tao raho, le natao batisa tao raho, le jusque zaho adja 8 taogny tao. Fa 9 taoko amizay raho niakatry Antananarivo atoy, nianatsy tatoy, tamanjokako tatoy. Zay ahaizako reha tandroy io. Misy Barbie eka. Coucou Robertine. Oui, tena fa mahay make-up aho, tena isaoragna betsaka ny Nelly Kevin. Hein? Merci beaucoup Nelly Kevin, satria tamin'ny Nelly Kevin nazahoako traikefa. Rehefa manao maquillage ko Nelly Kevin, za tsy manaiky raha tsy atao hitako amin'ny fitaratra eo foana. Eh Nelly Kevin, Nelly oa, za atao vitako amin'ny fitaratra eo foana. De fa maninona mama ozy ny Likevina? Ah, zaho a hianatra satria rehefa tsy eo a ianao, tsy voatery hoe tsy rehefa tsy eo a ianao de mba mahay za. De za zao zany tsy de hoe le mahay be fa miezaka e, miezamiezaka manao zay. Merci Fara Razafy. Coucou maman Blindé, salama salama. Prisca Antonella. Coucou maman, coucou Lie. Wow, tiako be raha jiaby ato. Merci ma chérie. Wendy, coucou ma belle, tsara be le ensemble. Ien ry ty. Coucou chérie. Tsara be ny ensemble, merci beaucoup. De averiko indray ao amin'ny Wendy Fashion, midira ao nareo fa ao misy an'ity ensemble ty, de mbola aka sary ady alefako aminareo. Vadiko zao maman Blindé mba te hiaraky hihira slow miaraka aminao. Ataovy miantso anahy izy a. Misy olona misignaly vidéo-ko ya, de toute façon efa mahazatra anahy ato mihitsy izy io. Te hahita anahy mizaka tanosy raha moa efa hizaka tanosy koa za. Ianareo zay sy mahay koa zany a, izaho zany ny tena marina, ny tena fiavianay zany a Faradofahegny. Boaka Fort Dauphin. De niteraky Tambochary tao zaho satria iabako zany a Tambochary tao vao endriko. De fa ny tena fiavian'ny abako amendriko zany a Faradofahegny. Faradofahegny zany tena fiavian'ny abako amendriko zany ny tena marina. Iababeko, endribeko, Faradofahegny aby. Da pardon, mahay zaka tanosy, tena mahay zaka tanosy mihitsy aho. Fa ny mamboatra hira zaka tanosy zany a somary valambalana kely anahy satria zaho zaza be, azo lazaina hoe be tamin'ny faritra atsimo sady be t'Antananarivo atiky, manary sarotro kely anahy ny manoatra hira amin'ny zakanay, fa tsy midika hoe ambaniko gn'anay na hoe tsy soa gn'anay na hoe tsy mamy gn'ategna, fa tsy zatra azy zany zaho no tena marina, zay ny zaka tanosy aminazy. Hay moa perikako tsara be. Ty perika anaovako ty a tamin'ny Muriel Gassière. Muriel Gassière tao zany ty perika anaovako ty a, de mbola dispo, mbola misy maromaro ny ao a, misy qualité tsara maromaro ao Muriel Gassière. Omeko anao Barbie tiky. Merci Kinene. Merci Zaho. Merci, merci beaucoup. Ahoana re zany ny anaovantsika anazy e? Ah, midira mo Wendy Fashion e. Midira mo Wendy Fashion de teneniko zareo hoe ameo an'le prix-ko le public-ako. De ze ina moa? Ze 10 tonga voalohany zany a. Teneniko hoe omeo an'le prix satria zay manko miara-miasa amin-dry zareo. Omeny zareo cadeau zay de mahazo prix. De teneniko fotsiny zany hoe ameo prix-ko ny mpankafiko ze 10 tonga voalohany. Merci Herny. Merci beaucoup. Coucou Bodiniaina Zita. Teny betsileo. Iaho moa zany tsy de hoe mahay mitarogna betsileo loatra fa ategna moa zany malagasy raika ihany a, de normal be zany raha ohatra ka hoe mba mahay fitenin'olo maromaro, de fiteny betsileo moa zany tsy de mba hoe voafehiko loatra fa agnisan'ny hoe de mpankafy ny foko betsileo koa moa zany ny tenako satria de ny rain-janako de betsileo aby, de zay zany rô fa de tsy mba mahay miteny firy ny ao. Omeko anao t-shirt Barbie. Ndao fa anao jetsika bakeo de ze mahazo anazy omeko anazy. Tiako maheno zakanao, merci beaucoup. Fa nga efa ravana ilay groupe FJVA? Non. Mbola agny FJVA fa i Black Nadia no tsy nanao FJVA tsony satria efa manao ny hiran'izao tontolo izao sady fa nisaraka koa moa zany am'le hoe samy fa olobe de efa samy mitady ze mahasoa de tsy nanao FJVA tsony aho. Ny ahy aky mba fanampiana amin'ny fampidirana ny zanako. Midira MP ary. Coucou maman Blindé, mihatsara foana. Tsy mihatsara fa le teknôlôjia. Hitanao, maro ny zavatra atao manatsara fa. Soa fa nisy ny perruque, nisy ny make up, fa za ndray aloha na de tsisy make up mba afaka jerena ihany a. Sa mahay mitarigna fa kelikely. Ary fitenay avy aty avaratra adalainareo za fa za ange tsy mahay fiteny. Ahoana koa zany fiteny avaratra? Ah drako, za koa tsy mahay fiko akôry akôry eky andeha koragnesako zegny e, za koa tsy mahay fivôlagna avaratra e, za olo avy antsimo bôka, za tsy avy avaratra za avy antsimo, fô za ndraiky mahay fivolagnanareo fo helihely fo. Asio tena te shaka, akôry aby sha, eh sha ty eh anao biby anah. Ino e vaovao sha ngaby anah? Akory gnagny e, gn'amy ty agny da mangaseky e. Tianao voloko ty, amy Miray Gasy Tsiaha misy anazy. Ny anaran'ny zanako farany, oh Bradley. Mba asio teny Morondava, aele. La soasoa le manao ahoana zany fiteny Morondava? La soasoa le mahitaka anareo ampelan'i Morondava reo la ampela soa biby kapy. Mety angamba zay fohifohy kely fa mety mba Morondava. Coucou Neny, ianao ve nisy fotoana taty Vohimena Ilakaka? Oui, bien sûr. Tamin'izaho mbola chorale a, matetiky zahay mandeha manao mamonjy fivoriana any a, dia nisy tantiniko koa ta Vohimena any. Love sur toi, merci Lova. Meva, Cathy, merci Cathy. Toujours jeune aloha ndry ny bika no tsy hainay hoe mbola mazaka mijoro akaiky Lady Boss ve? Aa ka, Lady Boss matanjaka forme be sady izy mbola mahazaka talon tsara fa za somary tsy de mahazaka talon firy zay tsony sur scène fa za aloha mahatsapa hoe Tence tena mbola en forme matanjaka tsara mihitsy izy. Merci Sahondra. Fiteny sakalava? Ha, haiko avao re fiteny. Ah, fiteny sambava. Eh, eh, zay alanareo eh. Manakara koza. Ino koza kay? Andesy amin'ity agny. Fa nanao antesaka teo. Merci Malala. Jolie maman. Merci Paza. Nareo sao de noana ino goûter tianareo hany? Sa anao misao tika? Zay tianareo? Ao viliana paty any. Ay portefeuille ko, ay poketra ko. Mety mangia lasary manga io mba hinanako. Tiako liha soranao ty ay. Merci neny, merci beaucoup. Misy raha avao teto agny. Poketrako raike. Atay poisson itoy mbe misy raha. Ohatrino paty? Ka aleo fa manome vola goûter an'ireto mpanao vacances ko reto hinana misao hono ny tian-dry zareo. Miviliana 10 hein. Le efa misy potikena ty ao. Le viliana crevette. Eny e, zakao rehafiko taty pa hanao misao hoe zahay le fa hay ova zao hoa ty raharaha. Ka adigno mofo dipaina. Naho tsy ampy le rehafo raho mivily jus. Très belle maman blindée, merci. Coucou Black Nadia, mahafinaritra be mahita ny paozinao sy ny toetranao. Eh. Nareo mahita hoe tsara toetra tegna fa ny sasany tsy mahita an'izany. Miezaka ihany, miezaka ihany fa tsisy olo tonga lafatra moa zany fa bon. Tsy antsika olombelona ny mifampitsara aloha hatreto e. Fa nanao zakatanao zaho teo. Ah, Zay ke le raha tiako teneniko hadiniko. Vaovaon-draha hein! Vaovaon-draha. Ho avy a Diego re Maman Blindé zalahy le 2, le 3 septembre. Ho avy Maman Blindé a Diego miaraka amin'ny Paris. Paris le bandy. Paris moa le mira vadibe. Ya. Ho avy agny zaho. Fa nahazo tsodrano tsara zaho tamin'ny zanaka Diego jiaby. Efa nisy niteny hoe Nadia anao miavia fa omenay tsodrano anao miavia aminay aty anao. Ho avy aho. Ho avy a Diego le 2, le 3 septembre. Mandroso lasary manga. Inona eny tsy haiko raha tenenao eto ty andraso e. Sao dia mba afaka miditra MP tokony Ya midira MP neny a, midira MP. Za koa mba omeo goûter mama. Tongava aminay aty manao vacances. Atoraka fogna e goûter nareo. Comique koa clip io. Ia, ho avy Diego Maman Blindé. Mandroso lasary manga e. Tsara be mihitsy ty perruque ty. Eh. Dia misy fotoana karaha za tampoka. Ataoko akory? Te hihinagna. Miverena aty Ambodilafa koa anao Black. Afaka se ve olona miresaka aminahy? Ah, avelao reo ao. Mba omeo perruque ly tena. Ndao ly fa ome perruque ly nareo. Tsara marina ty perruque ty. Pocha pocha du cœur. Za tsy mitsako zavatra marikivy ka. Ndao fa posteko voloko ty avy eo, angalako sary be dia be. Zao le tsy mety afa-po miresaka aminao sady mba te hihaona aminao tangala miaraka volamena zany reo anaovanao robe blindé volamena ka. Hitanao manko Antananarivo aty tegna vao an-trano moa zany vao afaka mba manao ravaka rehefa aty Antananarivo. Fa izy ty moa zany fanomezam-boninahitra an'le cadeau n'le rahavaviko zay, cadeau vidéo nataoko teo, de nanao ravaka zany mba Tsara maquillage-nao ty, nagneva couleur anao, merci beaucoup. Bon, faraparaniko amizay ny koragna fa mbola hanao zavatra hafa Black Nadia, mbola hanao la sieste Black Nadia. Isaoragna antsika jiaby mpankafy Black Nadia hatreto. Ya. Isaoragna an'izay, isaoragna anareo mpankafy. Isaorana ihany koa ny Mireille Gassière nanome perruque an'i Black Nadia nanaovagna vidéo teto manjamanja androany. Isaorana koa ny Wendy Fashion amin'ity lamba tsara be Barbie ity izay nampiakanjo anah. De isaoragna anareo mpankafy averiko ihany. De mamerina manentana antsika vahoaka jiaby ny tenako, vahoakan'ny Sambava ho avy Black Nadia. Aza adinonareo zanako e, hiaraka hira Maman Blindé am'le hira Zaza misy jery mahazo cadeau 100 000 ariary, faharoa mahazo 50 000 ariary. Zay de manao veloma vetivety zaho a, nareo tia, za koa tia anareo, Zagnahary hitahy antsika iaby. Bye bye. Edouardine, coucou, bisous.